Cool FM manolotra ho anao ho an'ny Bavy. Tantara nosoratan'i Ngiamatoa. Hovelomin'i Rakoto, Faly. Miaraka amin'i i Anita, Sofaniry, Niravo, Iraina. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro voalohany. Tena ratsy edy izany e! Ahoana moa izany no fomba ialana ato an-tanàna ato ka? Jereo raha tsy efa arako rotsy mihitsy ny sioko an'ilay bandy iny ko! Aleo aloha mody pihana maso fa hanondrana eo indray ko! Haiko tsara mantsy rotsy sy ny toetrany ko! Za kosa aloha tsy maintsy miteny amin'i Mamy e! Mino aho mantsy fa tsy maintsy handeha ho taritin'ilay sedisedy iny indray izao io dia handeha hanaonao foana indray. Tsy miraharaha an'izay pi-masony ihany aho fa tsy maintsy hiteny amin'i Mama aho. Ah, aleo aloha za ry Mama handeha kely vetivety ka. Misy zavatra tsy maintsy alehako mantsy izao atoandro izao ko. Handeha hiaraka amin'i Sedy indray kambony io ry Mama. Mody hoe misy alehako aho, misy alehako. Fa maninona izao ianao no manao an'izany ry Rotsy e? Iza no miteny anao fa ndeha hiaraka amin'i Sedy a? F'iza izany misioka any ivelany any izany raha tsy Sedy e? Sady tsy mitsahatra mihitsy izy izany an! Hum! Fa ianao ve ry Kaya tsy mba manana namana ankoatra an'iny a? Efa hainao fa tovolahy maditra iny. Impiry moa ny olona mitaraina momba azy iny e? Hum! Mba mahaiza ianao tenenina ry Kaya fa tsy zazakely intsony anie ianao e! Eny re ry mama haiko tsara izany a! Aza manahy mama fa tsy adala ange ahy e! Haiko tsara izay toetrany ary tsy hanaraka azy izany aho akory na dia hoe namany ara. Humm! Izay miaraka amin'ny ambolambo dia ambolambo ry Kaya fa tsy misy an'izany a! Nga mbola tsy hainao ilay fomba fiteny izay hoe ampahafantaro ahy ny namanao dia ho fantatro ny toetranao? Humm! Za misintona lakolosy kosa ianao ry bavy a! Hainao tsara za fa tsy za mihitsy zany. Eny e! Efa lehibe ianao ry zanako a! Ary hainao koa izao ny fahasahiranantsika izao a! Mino aho fa tsy atoro an'izany angambany ianao. Raha sanatria moa ka taominy hanao ratsy any amin'ny fanaovana asan-dratsy any ianao dia hiafara any amin'ny polisy ny hiafaranao dia ahoana hono ataontsika ka? A! Ny sakafo hohanina aza ato mbola hifampitedavana. Humm mahazo matoky ianao ry mama fa tsy mba za mihitsy no hanao an'izany a! Ary aza matahotra koa ianao fa hanao an'izay vitako aho hanampiana antsika fa tsy havelako hiady irery izany ianao. Averiko aminao ihany ry Kaya a! Fa tsy zazakely intsony hoa ianao. Mahaiza mamindra e! Ah, eny re ry mama. Aleo aloha za handeha fa sasa miandry le bandy akamako a. Zay ry vavy a! Eny lesy a! Mitandrema foana e! Eh, zay akia a! Tena miaiky ny fahasahian'iny zanako iny aho ka! Mino aho fa misy zavatra tiany hatongavana ao matoa miaraka amin'iny tovolahy iny izy. Mahatoky anao aho ry zanako a! Tsy hanao izay hampitaitaina ahy ianao fa haiko tsara. Tena moral koa izany ka moral. Raha mba fantany mantsy fa misy zavatra tiako iaraha-miasa amin'i Sedy dia tsy haiko intsony. Misy asa hitan'i Lery hono any ary tsy maintsy ataoko izany n'inon'inona rehefa afaka hanampiako an'i Mama fotsiny dia izay. Tsy ataoko very maina ny ezaka vitako na dia hoe voatery niala tamin'ny fianarana aza aho. Inona kosa nama no naela be tao ambovonareo tao an? Efa tena saika nilaozako nareo an! Fa nga tsy moral be ny tao amin'ny tanàna e? Zany ve? Tena badenina hatramin'ny lohako f'elah nga ahoana? Kôsy ve ty? Tena marina izany e! Ka zay le ty no nahatonga nanapa-kevitra hitokana ohatran'izao an! Tena aleoko mihitsy mitokana. Tsy lefiko ny ahy le mifampikôzikôzy samy lehibe io ka! Zao zay ataoko tsy misy kôzy fa milamina daholo rakay an! Efa azo atao hoe milamina aloha nareo e! Tsy misy mahaory intsony. Elah koa anie ty afaka ohatran'izany ataoko izany koa e! Afaka ny ho sambatra ohatr'ahy lah! Andao lesy hipetraka any an-tanàna dia avela ho any raha bôfon'ilay zany a! Eny e, tsy maintsy izay ihany aloha amin'ny farany fa aleo aloha hiafy kely eo amin-dry zareo a! Mety. Heverina fa tsy misaina raha ka hanao ohatran'ilay hoe anarana hitako masoandro. Tsy kay ahy mihitsy izany. Ny masaka ato an-tsaiko izao dia ny hahatafita an'iny zandriko iny ary ny mba sambatra an'ny mamako na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana, na amin'ny fomba inona na amin'ny fomba inona. Ary tsy maintsy vitako izay vao miala eto amin'ity tany ity aho, na hanaovako ny tsy fanao ara. Eh! O Rakaya a! Fa toa lasa saina be elah zany ralina a! Miverena amin'izay hoa eto an-tany fa inona ary ty? Mba lasa saina kely fotsiny ary bainina a! Ouais, fa aiza le kandran'ny kôzin'lah marina aloha fa tsy koboko ange zany. Ah, ralina lesy le izy a! Andao aloha tsika mitsam a, andeha hitady an'le entan'olona ho bataina any. Ao an! Misy efa client-ko zay any lesy de tsy maninona fa hitambarantsika mitsam de entana ho bataina any a! Zay fotsiny e! Tena misaotra lesy ralina, tena akama marina lah. Zany ary aloha ny dinja e! Sûr lesy a, sûr a! Andao ary hiala amizay fa taraiky e! Andao ary letsy e! Fa inona marina moa zany no tena akany nataon'lah ty hatrizay e, an? Inona? Ssss, ngay taribainina fa rehefa ahitana vola dia zay a! Zay aloha e! Mibatabata rano sy manao dokier ireny dia miserasera maivana eny ihany! Hay ve itovizana zany ry akama a! Ssss. Fa aiza ihany ary ilay tsisy saina iny? Efa amin'ny firy izao mbola tsy hita ihany. Raha ny sitrapoko tena avelako any mihitsy iny ka. Soa fa mba amin'iny no mora ny batilasy ka aleo endrasana ihany ka. Fa mahita ahy iny raha tonga eo. Io nenilava efa sasa-miandry Rakaya io. Ny ahy iza fa tsy koboko izany ry bainina. Le patron antsika lesy a! Sady tena romotra be izy izany a! Aza taitra mihitsy aloha lahy fa tompon'ny vava be ity madama ity a! Tsy maintsy arahana aloha ny sitrapony fa ity ny ketrika manaraka ko! Fa angaha tena may vava be mihitsy izy ity ralina? Eny hoa! Mandeha ohatran'ny ranony anio ny vava, azon'lah zany? Ho hitan'lah eo moa e! Calme fotsiny elah, calme hoa! Ok bainina. Zao ve ty vao tonga avy any? Fa hiasa sa tsy hiasa e? Tena, tena miala tsiny madama fa somary taraiky kely zay anio a! Tsy misy an'izany! Taraiky kely koa ny vola androany izany. Ary eto haingana ireto fa taraiky e! Eo ny laozan'ity mihanahana eo. Haingana! Eny madama, eny madama, ao ralina. Ho entin'ilay itsy gony itsy ilay itsy a! Ty iray ty ho entiko. Ok lesy bainina, ty! Ie, izy io mihitsy letsy e! Ary andao amin'izay e, araho fotsiny ahako a! Fa iza koa ity bandy miaraka amin'i Sedy ity e? Sao dia hangalatra fa tonga dia tsy hilaminako a! Jereo anie ity paoziny e! Tena paozina gangster mihitsy! Dia miteny aho izay ry Sedy fa tiana asaiko misolo vaika any an-kalana a! Aa madama, bandy milamina io fa aza manahy ianao e! Atokisako tsara io e! Tena tompon'ny vava marina ilay ramatoa ka! Raha ny sitrapoko aloha dia tena voafela koa ity fa aleo aloha calme ihany. Tambatambazo hono ny mpamosavy hamelomana anakako. Aleo itony fa tsy maintsy ho tratrako ity. Tsy te hahalala an'izany aho e! Zao ve dia tsy mpangalatra. Mahazo matoky anao madama a! Tsy hangalatra an'izay enta-kelinao ny bandy. Matoa za mandromba dia banky fa tsy entana kelinao ohatran'izao mihitsy no andeha hangalariko. Ndao andeha e! Sao may vava koa le Carla ty. Mbola ho azoko ity fa tsy taitra. Ary ataoko mandraingiraingy mihitsy amin'izay fotoana izay. Ndao letsy ndeha fa aza mamaly intsony lah, andao letsy e. Kolo FM nanolotra ho anao Ho an'ny Bavy. Tantara nosoratan'i Ingahy Matoa. Novelomin'i Rakoto, Faly. Niaraka tamin'i. Sofaniry, i Anita, Niravo, i Raina. Nandray feo, Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.